Ampifaliana indray tompokolahy sy tompokovavy no anoloranay ny arahaba ho anao manaraka tsy tapaka ny météo amin'izao hariva izao. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia azo vahana indray ny anticyclone na ny alizay ato amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy. Vokatr'izay dia somary hidina ny maripana ambony aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra sy aty amin'ny faritry ny Vakinakaratra aty. Raha amin'ny ankapobeny aloha izany dia tsy dia misy fiovana ny faritra sisa amin'ny maripana. Misy rivotra ihany koa any amin'ny tendrony avaratry ny nosy any, ahitana ihany koa aty amin'ny faritry ny Majunga. Ny morontsiraky ny nosy moa izany dia somary ahitantsika rivotra somary mafimafy kely ho an'ny rahampitso. Raha ny toetr'andro voavinavina ary ho an'ny rahampitso maraina dia hitohy hatrany ny orana aty amin'ny faritry ny Sava, Analanjirofo aty amin'ny faritry Atsinanana fa hiendrika tandrivindrahona izany aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana mipakatra aty amin'ny faritry ny Taolagnaro. Ny maraina dia ahitantsika hierikerika ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa sy aty amin'ny faritry ny Ihorombe aty fa andian-drahona no hitantsika eto amin'ny faritry ny Analamanga maraina. Hibaliaka ny masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny hariva kosa indray dia hitohy hatrany ny orana saiky manerana ny ilany atsinanan'ny Nosy iny, izany hoe hatraty amin'ny faritry Sava mipaka any amin'ny faritry ny Taolagnaro. Misy erikerika kosa izany eto amin'ny faritry ny Analamanga any amin'ny takariva any. Mahazo an'izay ihany koa ny faritry ny Fianarantsoa. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka ny masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso dia somary tsy dia misy fiovana firy aloha izany ny ambany indrindra, izany hoe eo amin'ny 10 degré eo ny aty amin'ny faritry ny Vakinankaratra, 12 ny antsika eto Analamanga, 15 any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra any fa 18 ka hatramin'ny 19 eo ho eo izany ny maripana vao vinavina ao morontsiraky ny Madagasikara. Raha ny maripana vao vinavina ho any ambony indrindra kosa dia somary misy fidinana izay eo any amin'ny faritry Fianarantsoa, izany hoe aty amin'ny 17 degré ny maripana ambony indrindra ho any amin'ny faritry Fianarantsoa, 31 degré kosa ny vao vinavina ao ambony indrindra any amin'ny faritry ny Majunga sy any Morondava, fa tsy dia misy fiovana firy ny maripana ho an'ny morontsiraka sisa. Raha hivoaka amin'ireo tanàna lehibe ivelan'i Madagasikara kosa ianao dia hanorana tandrifin-drahona rakotroka any Bangkok, hibaliaka tanteraka ny masoandro any Milan sy Paris, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg sy Nairobi. Raha hivoaka amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara ianao dia hibaliaka ny masoandro any Saint-Denis fa hisy orana malefaka kosa any Port Louis sy Comores, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Seychelles. Dia izay sy izay indray tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso tamin'ity takariva ity fa manasa anao hanaraka tsy tapaka ny météo dia veloma tompoko.